Mbola tiany ianao. Mety hiteny angambany ianao hoe olona ohatr'ahy ve dia ho tian'Andriamanitra? Fa tena tian'Andriamanitra ianao. Izay indray no arahantsika androany an! Manasa anao hanaraka hatramin'ny farany. Aorianan'ny générique. Miarahaba anao ary tonga soa anatin'ity video vaovao ity aho manonona ny fiadanan'ny Tompo ho amintsika rehetra tompoko a! Mbola tiany ianao. Hoy ny Jeremia toko faha 31 andininy fahatelo mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Fitiavana mandrakizay no nitiavako anao ary izany nampaharetan'ny famindram-poko aminao. Tian'Andriamanitra ianao, mety adinonao angambany izany satria mety mahatsiaro ianao hoe lavitra an'Andriamanitra. Mamelà ahy ianao hiteny, Andriamanitra tsy manalavitra antsika fa isika no manalavitra an'Andriamanitra. Amin'ny fotoana tsapanao hoe ratsy ianao, tsy mendrika ianao, tsarovy fa mbola tia anao Andriamanitra. Henoy tsara aho, mbola tia anao Andriamanitra ary vonona Izy ny handray anao. Izao tontolo izao mety mijery ny tsy fahatanterahanao sy ny tsy fahamendrehanao fa Andriamanitra dia mijery ny fonao. Tian'Andriamanitra ianao ary mbola tsy tara ianao raha hiresaka Aminy sy hiverina Aminy. Hoy ny Isaia toko faha-55 andininy fahenina, Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Mitadiava an'i Jehovah, dia ny mbola hita Izy. Miantsoa Azy, dia ny mbola akaiky Izy. Jaona voalohany, toko voalohany, andininy fahasivy, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Raha miaiky ny fahotantsika isika, dia matoky sy marina Izy, ary mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Hivavaka tsika tompoko. Andriamanitra ô misaotra anao izay fa fitiavana mandrakizay tokoa ny fitiavanao anay. Tia anay ianao amin'ny fitiavana tsy misy fepetra. Aza avela hanalavitra anao izahay. Ampio izahay hitady anao ary hiantso anao dia ny mbola hitanay ianao. Miaiky ny amin'ny fahotanay izay Andriamanitra ary mamelà ny helokay satria ny helokay no efitra mampisaraka anay aminao Andriamanitra. Ary mampanalavitra anay aminao izany. Dia mamindrà fo aminay, sasao amin'ny rànao izay Jesosy Kristy Tompo. Amin'ny anaranao nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Dia misaotra anao an nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany an. Dia manasa antsika izay mpanaraka hanjifa Fruit and Co an, mahatsara ny fahasalamana ny voankazo an. Dia mamehy fotoana antsika amin'ny herin'ny anio toy izao indray an. Veloma tompoko.